Isan'ny mandany fotoatsaratra ny mpanao voly vokatry ny fiiboana isaky ny faran'ny herinandro. Ny asabotsy sy ny alahady ny tena fikaramanay hoy ireo mpanao voly saingy tsy afaka mivoaka ny olona ka dia miteraka fatiantoka izany. Ndeo arahantsika ao anatin'ity fanadihadiana iray ity mahakasika izay resaka atao volo izay. Mandalo fotoatsaratra ireo mpanao volo amin'izao fotoana izao araka ny fanazavan'izy ireo ny faran'ny herinandro teo. Ny faran'ny herinandro no tena fikaramanay ozy ireo, kanefa noho ny zava-misy eto amin'ny firenena dia tsy afa-manoatra. Raha nandray olona manodidina ny 20 isanandro izy ireo teo aloha dia zara raha misy 5 sisa izany amin'izao fotoana izao. Be da be ny azo resahana amin'izany satria sabotsy izany ny tena fikaramana izany. Faharoan'izay midy ny olona dia tsy afaka mankaty amin'ny tena izany hoe mba hanovolo na ohatran'izany. Efa mbola izy hoe amiana rehetrarehetra manao an'ilay izy dia tsy maintsy manaraka an'izay fipetra izay ianao. Fa ny anao fotsiny izany hoe amainao anao dia tsy maintsy misy fikafika kely foana izany indraindray entina any an-trano ilay olona. Ohatran'izany ny fampiantsy dia any an-trano izy dia atao fa ny koafira idina. Tsy maintsy misy fikafika kely ohatr'izay aloha ny rehetrarehetra no tsy fantako. Ny azo ohatra hoe 5 eo na 9 isan'andro eo. Dia sabotsy indraindray misy 20 latsaka kely 20 aloha maximum izay ny vitako izany. Dia zao izy zao ohatra hoe misy 2-3 tiara zao vo zao vola anankiray vo hitanao io. Dia izay tena tsy fantatra hoe miariva indray tsy fantatro fa zao zao lasa n'ilay sabotsy iray taloha izany zao lasa somaly izy satria amin'iny ilay olona manana roatra satria hipoka izy. Ho an'ity ramatora ity dia isan-kerinandro izy no tonga manao volo eto. Fikarakarana bika sy noho ny asany no mahatonga azy manao volo isan-kerinandro. Ny antony mahatonga anahy hoe hanao volo izao dia hoe fikarakarana vatana fotsiny. Dia raha tsy izany indray dia hoe mandehamandeha miasa, mamonjy mariazy. Amin'izao moa ilay confinement dia tsisy hoe mariazy hoe ho vonjena fa fikarakarana vatana fotsiny. Ianao zao raha efa manana fotoana ve hoe isaky ny zao andro any manao volo sa hoe? Oui, par semaine. Manomboka eo amin'ny 8 ariary ny saran'ny fanaovam-bolo ka tafaka tratrany amin'ny iray etsy ariary rehefa hikarakara olona iray atao mariazy izay tafiditra ao avokoa ny fikarakarana ny tarehy sy ny hoho, ny volo sy ny maro hafa.